Salagnitsy ry fanagnan-dray ry fanagnan-dreny. Amizao zao hanampita hafatsy voaloha amintikagna amizay ty momba ty tantandraza toy. Araka fa nirehafiko teo io ma ireke tandroy latsaky filoham-pirenena hagnavotsy antika am fanagnan-dray naho fanagnan-dreny. Ka fa izao ny olana, ny olana zany de zao, enjehy reto malama loha reto reke, ireto ajalahy Antananarivo reto, ireo ty magnenjeka azy mafy. Satria fa fantatr'izareo Antananarivo zany, fantatr'izareo Antananarivo zany fa hagnavotsy ny faritra atimo toy zany ty tanjo tantandrazana, hagnavotsy ny raina ho reny, ka enjehy iareo, paia iareo ho vonoina zany io tantandraza io. Ka ty fiangaviako zany aminareo ray, aminareo reny, angaviako nareo mba hiara hitsangana, hiara hiady hiaraka ama'ay hiaro ny tantandraza. Ndao harovantika io anantikagna io, fa i tantandraza io zany hamonjy antikagna. Hagnafaka antikagna amy ty kere, amy ty arandrano. Zay ty tanjo tantandraza. Tanjo zay hagnavotsy antika ray naho reny. Hamonjy antikagna ray naho reny. Zay mahatonga azy niditra an-tsehatra zany amy re raharaham-pirenena toy, amy fitondrasagny firenena toy. Fa i tsara ho fanta'areo a, fa ty fanjakagna hindesy tantandraza io a, fanjakagna, fanjakam-pisorona fa tsy fanjakagna politika. Fanjakan-drazagna. Fanjakam-panjaka, fanjakam-pisorona, fanjakan'Andriagnahary. Io zany hajoro tantandraza io hapita am hajoro amintsika hamonjiagna antika io. Fa ialogna ajalahy malama loha, ajalahy Antananarivo reo, ireo zany tena magnenjeka azy, mikaly hamono azy. Ka de fagnatagnako ry fanagnandray ry fanagnandreny, andao tika hiariana antika gne, andao tsika hamonjiana antika gne, ndao tsika ho lambosy anantika gne, andao tsika hiariana antika gne fa aza hiaro ana ondaty tsika. Hinanak'izao reke hinanak'izao zao i tantandraza amizao a. Handeha mirotsaky filoham-pirenena. Hirotsaky filoham-pirenena reke amin'izao. Fagnentagnana antika ny fanagnan-dray, antika ny fanagnan-dreny jiaby. Andao tika hifidy anantikagne, andao tsika hanohy anantikagne. Fa aza mifidy ndaty tikagne, fa io tsy hamonjy antikagne. Hamonjy antikagne io tantandraza io ty tanjo. Hamonjy antikagne. Ary tsy tsy possible tantandraza hoe hamitaka antikagne na hamono antikagne zany. Ny tanjo tantandraza tena hamonjy antikagne. Raha tadidinareo tsara tantaran'i Mojajony. Mojajony, ilay tsirandragny mipetraky gny rano ao, akaiky Bekileroy. Tsirandrano Mojajony, tsisy afantsy Mojajony zany. Tanjona Mojajony dia hamonjy faritany atimo, faritany Androy. Ka hoatran'izay koa zany tantandraza ty, solontenan'i Mojajony koa ty, ty tantandraza toy zany, hamonjy antikagny ty ano. Ka dia indao tika hiaro azy mafy e! Ndao tika hifidy azy, ndao tika hanohagna azy, ndao koa tika hiaro azy mafy mba tsy ho vonoe ajalahy malamalo eo. Za zaho zao defa mitsangana miaro azy ary fa maromaro raho, maromaro ty namako, namako miaraky miaro azy faratampony amizao, miara miady ama ka de mangata manentagna antika fanagnan-dray jiaby zany mba tena hiaro ny tantan-drazana. Ka fidiontsika ny raiky amity firotsahagna filoham-pirenena ty fa aza mifidy ndaty hafa tsony tikagna fa soa ty raha ajoro amintikagna. Zay zany ty fagnentagnako antika fanagnan-dray, tika fanagnan-dreny, tandroy jiaby zany. Misaotra betsaka nanaraka izay fanentanana zay.